Am-pifaliana mandrakariva ry havana malala no azontsika mihaona toy izao indray hihaino ny tenin'Andriamanitra ary indrindra ny hafatra tsara ho antsika amin'ity anio ity. Ho aminareo izay olona voantso, malala ao amin'Andriamanitra Ray sy voatahiry ao Jesoa Kristy. Ampitomboina ho anareo anie ny famindram-po sy ny fiadanana ary ny fitiavana. Amen. Alakamisy 21 Aogositra 2025 Ibanjinantsika lohevitra hoe Fampahery ny mpino. Andeha ry havana, hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Raha tsy Jehovah no momba antsika, eny aoka ataon'i Israely hoe, raha tsy Jehovah no momba antsika, raha nitsangana hamely antsika ny olona, dia nitelina antsika velona izy. Raha nirehitra tamintsika ny fahatezerany, dia nandifotra antsika ny rano, ary nanafotra ny fanahintsika ny riaka, eny, nanafotra ny fanahintsika ny rano misafoaka. Isaorana i Jehovah, izay tsy nanolotra antsika ho rembin'ny nifiny. Ny fanahintsika dia efa afaka tahaka ny vorona afaka tamin'ny fandriky ny mpihaza. Tapaka ny fandrika ka afaka isika. Ny famonjena antsika dia amin'ny anaran'i Jehovah, Mpanao ny lanitra sy ny tany. Amen. Fa na dia ory sy malahelo. Hivavaka isika. Ry Tompo Andriamanitra ary anay izay any an-danitra ô, Andriamanitra mahery Ianao. Midera sy mankalaza anarinao masina izahay. Manoloana izany Ianao mahery sy tsy toy izany. Mivavaka aminao izahay, Tompo ô, manoloana ny fahalemenay. Ary izany indrindra no angatahanay ny famindram-ponao. Mamindrà fo aminay mamelà ny helokay. Afaho izahay. Fenoy fanaonao masina izahay, hitarika anay any amin'ny fanambaran'ny Teninao izay hovakiana aminay. Hamantaranay ny sitraponao Andriamanitra, ka aizanay mifampahery mandrakariva, satria samy iray ao aminao izahay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy no angatahanay izany vavaka izany. Amen. Ny hofin'aina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia hitanao ao amin'ny bokin'ny Genesisy. Genesisy toko faha-45 manomboka ny andininy fahefatra ka hatramin'ny faha-13. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary hoy Josefa tamin'ny rahalahiny, Avia, manatòna ahy ianareo. Dia nanatona ireo. Ary hoy Josefa, Izaho no Josefa rahalahinareo, ilay namidinareo aty Egypta. Ary ankehitriny, aza malahelo na tezitra amin'ny tenanareo noho ny nivarotanareo ahy ho aty, fa hamonjy aina nampandehanin'Andriamanitra ahy hialoha anareo aty. Fa roa taona izao no efa nisian'ny mosary teto amin'ny tany, ary mbola misy dimy taona koa izay tsy hisy hiasan-tany na hijinjana. Ary Andriamanitra efa nampandeha ahy hialoha anareo, mba tsy hahalany taranaka anareo amin'ny tany, fa hamela anareo amin'ny famonjena lehibe. Ary amin'izany, tsy ianareo no mampandeha ahy ho aty, fa Andriamanitra. Ary Izy nanao ahy ho rain'i Farao sy ho tompon'ny ao an-tranony rehetra ary ho mpanapaka ny tany Egypta rehetra. Andeha, miakara faingana ianareo ho any amin'ny kiaky, ka lazao aminy hoe, Izao no tenin'i Josefa zanakao, Efa nataon'Andriamanitra ho tompon'i Egypta rehetra aho, ka midìna hankaty amiko, fa aza mijanona. Dia honina ao amin'ny tany Gosena ianao, ka ho ao akaikiko ianao sy ny zanakao sy ny zafinao ary ny ondry aman'osinao sy ny ombinao mbamin'izay rehetra anananao. Dia hamelona anao eo aho, fa mbola haharitra dimy taona ny mosary. Fandrao ho lany harena ianao sy ny ankohonanao ary izay rehetra anananao. Ary indro, hitan'ny masonareo sy ny mason'i Benjamina rahalahiko izao, fa ny vavako no miteny aminareo. Dia ambaranareo amin-kiaky ny voninahitro rehetra aty Egypta sy izay rehetra efa hitanareo, koa mandehana faingana ianareo ka eto midina aty hikiaky. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ao aminao ny fiadanan'i Jesoa Kristy. Ho aminao hatrany izany satria Izy ilay tonga hamonjy antsika. Mofon'aina vakiana tamintsika teo, Genesisy toko faha-45, ny andininy fahefatra ka hatramin'ny faha-13, dia tantarany amin'i Josefa teo amin'ny fihaonany tamin'ny rahalahiny. Eto dia manambara ny famonjen'Andriamanitra i Josefa manefa iraka mialoha tany Egypta. Izany ry havana, izany famonjen'Andriamanitra. Josefa manefa iraka mialoha tany Egypta. Omen'i Josefa ny hevitry ny nivarotany azy tamin'ny Ismaelianina ka nahatonga azy tany Egypta ny zavatra ambaran'i Josefa eto. Fomba fiasan'Andriamanitra hamonjy ny firenena sy ny zanak'i Jakoba rehetra izany. Fampiharana sy fahazavan-tsaina sy ny fahiratana amen'ny Tompo azy izao, saina sy fahalalana. Ankasitrahan'i Josefa fijanonan'Andriamanitra ny fiainany. Mijery ny Tompo izy momba ny ho avy ary mamela heloka ireo rahalahiny nanisy ratsy azy izy. Ny famonjen'Andriamanitra. Dia izao, i Josefa tompon'i Egypta rehetra. Nomen'i Farao an'i Josefa ny fahefana feno hitondrany an'i Egypta, handresena ny mosary sy ny fahafatesan'ny vahoaka. Andriamanitra no manendry izany. Izy no nanao azy ho rain'i Farao sy ho mpanapaka an'i Egypta manontolo. Tompon'ny fahefana feno sy tantaran'Andriamanitra, ka Josefa hafa firenena no manapaka ny Egyptiana. Hafakely ny fomba fiantsoan'ny Tompo ny mpanompony sy ny famonjeny an'i Jakoba sy ny ankohonany. Ny famonjen'Andriamanitra dia izao, i Josefa mpandresy. Resin'i Josefa ny valifaty, ny orim-po na ny lolompo, ny fankahalana. Eken'ny mpino fa ny zavatra miseho amin'ny fiainana na dia loza aza dia misy antony avy amin'Andriamanitra avokoa. Hoy Paoly, ny zavatra rehetra dia miara-miasa hahasoa izay tia an'Andriamanitra. Tsy ny ataon'ny ratsy fanahy no mavesa-danja fa ny hevitra sy ny fitiavan'Andriamanitra. Resy ny fahafatesana sy mosary tamin'ny tany Egypta sy tamin'i Jakoba mianakavy. Tahaka izany koa ankehitriny, ny fahafatesan'i Jesoa Kristy sy ny fitsanganany dia famonjena ny mpino sy izao tontolo izao. Raiso izany ry havana ary diniho ho voninahitr'Andriamanitra. Dia hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra ny mofon'aina nomenao anay izay milaza fa ny famonjen'Andriamanitra nahitana an'i Josefa manefa iraka mialoha tany Egypta, fa izy no tompon'i Egypta rehetra ary maneho fa mpandresy izy. Tompo ô, vavaka anao izay amin'ny ireo mpamonjy ny Synoda lehibe, ny hiverenany indray any amin'ny fitandremana sy sodam-paritany misy azy ka hitantananao ny diany rehetra na ny lavitra na ny akaiky. Apetrako eo am-pelatananao izany. Tompo ô, vavaka anao izay ho an'ny firenena malagasy, tahio ka hiasa mahery ny fananao masina ireo tompon'andraiki-panjakana sy vahoaka malagasy hitodihany aminao Jesoa Kristy, fenao ny Tompo sy Mpamonjy. Tompo ô, tahio ireo manandraikitra amin'ny fitsaboana ka hanasitrahana ireo marary mila ny vavakay, ampielezanao ireo mana-mantsoa koa, anohanao ireo marefo sy olona sy sahirana, tsinjovanao ireo any am-pigadrana. Hitahianao ny fihazakazahanay sy ny asanay ary ny fikasanay, ny fianarana, satria ampimizara anay mantsy ho fahasoavanao. Ny vavakay dia atao ny amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpanavotra sy Mpamonjy anay, Mpiaro anay, izay efa nampianatra anay koa ny hivavaka manao hoe. Ranay eo izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelana izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raiso amin'ny finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. I Jehovah mpiaro anao, Jehovah fialofanao amin'ny ankavananao. Ny masoandro tsy mba hamela anao noho ny andro, na ny volana noho ny alina. Jehovah hiaro anao amin'ny ratsy rehetra, eny hiaro ny fanahinao Izy. I Jehovah hiaro anao, na mivoaka na miditra, hatramin'izao ka ho mandrakizay. Amen. An'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.